Raissa aiza Raissa aiza Raissa tena kiozy izy azao de zavatra teneniko anao izy tsotra fotsiny na ozy izy Raissa mandeha miala eto a na izy manao symbolique miverina pour 48 heures de miala tsimoramora ozy izy avy eo de manao confusion de peine izy de alefako le izy fa zaho ozy izy tena maty amin'ny opinion publique hitanao afandritra eo ny attaquer zareo aminao e tsy hitanao ve io e. Izy ange mampanao an'ireo e, manana preuve n'izany anie za e, azonao, fa hitan'i Gaia, le izy kosany zany a, za tsy hitanao, za zany tonga de mahintsy aminao, le izy zany a, betsaka ny zavatra fantako ary betsaka ny resaka nataony tao ary ny enregistrevany ankizy aty aminah, io ara ny tatitra, zay no teneniko anao hoe maro a zavatra ataony fa za tsy miteny, mandefitra noho ny ianao, satria tsika sy ianao efa mifampiresaka, de. Zao raha isany mety a, aleo nareo miresaka, aleo izy a. Miresaka am téléphone nareo angamba mandroso izy de azavainao aminy zay zavatra zay. Za zany somary malahelo koa satria le ankizy za miteny anao hoe za ao maîtriser an'ireo ary hitanao io tatitra nataony zareo aminay afaka alefanao any io pour te dire hoe za tsy mihatsara velatsihy aminareo zany de hafa zay fotsiny mampalahelo anah hoe manakarama ny ankizy anisan'ny karamainy hoe hanao compte fake atao amin'ny fanenjehana anah ato aminah daholo ny preuve-n'izany. De zay hoe inona zany le tadiaviny. Raha za kosa aloha ny hiverina any Antanimora tsy possible fa raha za miverina any miala eo amin'ny place-ny eo io teneniko anao zany. Any amin'ny tiako anazy eo matanjaka be zany fa tsy hampafiry ny ady niatrehako ny zavatra ataon'i Fanirisoa anah io. Na izy mipetraka tsara tsy mikitikitika anah fa za tsy hiverina any zany intsony. Fa efa kahita zay raha za miverina any za miteny anao an'izany. Any amin'ny tiako anazy manam-bola sy matanjaka zany fa ny za. Za tsy miantso anao depuis io. Azonao hitanao za minoré zany hoe antsoy Fanirisoa koa no azonao. Minoré tsy za miteny non non non. Tsy kitihana ho aiza azonao. Fivoriana tao omaly zany ange ny ankizy laginy daholo, laginy aby e. Fivoriana tao omaly misy enregistrement ny ao e, ary za miteny anao fa ny ankizy tena sosopory aminazy daholo, tena miala tsiny amle teny gasy. Fa inona zany le tiany hatongavana hiady aminah? Zay teneniko anao hoe za hoa tsy, za zany tsy te hamaly 48 heures raha tsy, io ary dossier-niko noforonin-dry Stéphane iny, i za tsy hamena LP, izy mihitsy miantso am PG-ny hoe tsy hamena LP fa io ary ho averina any. Fa naninona anazy loatra raha ny fiarovako anazy? Hatramin'ny zanako niara-nigadra anahy tany tsy nahazo visite na ny fianakaviako noho ny fiarovana anazy dia androany ataony ohatran'io. Aleo fa za tsy matahotra ny Fanirisoa fa aleo fa mifankahita zay. Za koa manana marina, za koa manana ny document-ko, zay no teneniko anao hoe. Aleo aleo ianao aloha mipirina tsara ihany an, dia aleo za mandamina an'ilay izy, tena ho resahako mafy. Fa izy mieritreritra hoe hoe ho averina dia hoe ho tafipetraka izy ve? Mba gôsana za ataovy alika ny razako fa ho baraka ny hahazo anazy amin'ity ary mafimafy ny hahazo an-dRavatomanga ny hanaovan'ny vahoaka an'iny eo. Za tsy miteny fa maro ny manangona document aho miteny anao zany. Fa na ianao ara dia ataovy ny protection nao maximum fa ho hitanao eo. Fa police anie miaraka aminazy fa za tsy te hiteny raha maro aminao. Zay fotsiny fa mampalahelo le toe-tsaina. Mazava ange ny tenin'i Rolly hoe gadra politika rehetra aty aminà ny listany e. Inona moa tian-dreo atao? Maro anie ny efa nandeha tany. Hatramin'ny Didani le manana avion iny Ivato iny. Maro anie ny zavatra ifampiresahanay amin'ireo fa ireo zao mieritreritra hoe sanana zany zao tsy mivola satria ianao miteny hoe manaova profil bas. Ndao asaivo averina ary anie 48 heures hahitany anazy zany fa vehivavy iny raha mipetraka eo za miteny anao an'zany fa za tsy te hiteny zavatra maro aminao dia eny ianao. Za hitanao a, za hitanao a, inoy a, hitanao miantra anazy raha any Toliara izy mba jereo, zaho fotsiny teneniko a, tena mahafoha ny zanako a, ty resaka ataoko ty, na izy a Toliara na izy tsy a Toliara a, tsy samborinareo io, azonao? Zay no teneniko, enao ve Raissa mieritreritra hoe raha reo tena hoe Tena hoe nasahy tena hoe nampanambotra anao tsy efa nataona vide recherche nataony partout manana fahefana Ka fantatro tsara anie fiarovanao anah e. Fa matahotra anah zareo azonao satria za mitsa za miteny hoe za tena tsy manaiky an'izany de manambitamby anah moramora izy hoe avy ireo 48 heures fa mafy loatra le opinion zao zao na za ara efa depuis une semaine tsy miantso anao amin'izany satria tsy considereko le izy azonao fa ianao an hitanao za tsy mamaly anao tamin'ny farany ianao maheno zavatra de hoe amenao tsiny de za miteny foana hoe bon. Personao fa aleo izy hiverina any. Personao sy Gervais. Humm za tsy miresaka am Gervais tsony satria zareo miteny hoe enao hono kay sipan'i Daya de Fanirisoa ny saro-piaro amin'ny fiarahanareo sy Daya nalahelo anie nitomany aho e hein zany tena vava nanaovany anah za ozy izy tsy naka vola taminao ozy izy na ny ariary ozy izy za enao hoa tsy naka ary enao ara hoa niteny taminao hoe ze olona makamaka vola aminao teny de zany hono nahatonga Fanirisoa tena romotra be ka zay no teneniko hoe vadin'i José ho hitanao zavatra ataon'ny vadin'i José am semaine ambony io zany hono problème fa sao hoe Za ve, zandriko anie io Daya zany vao zaza ataoko hoe mety hoe za 35 ans Daya zany nge raha misy 28 ans e! De ahoana moa ny iarahako amin'ny zandriko anadahako? De tena loza raha mahazo anakay ity sérieux zao. Fa i Gervais anie niaro niaro anao e! Fa zay nitsika tamin'i Gervais reo de hoe tsy avela nareo gadra reo. Nalahelo be izy, ianao ozy izy naninona, fantako ny zavatra ataonao ozy izy fa tsisy ho velona an'izany. Fa le andro be ndraiky aloha iny za tsy naran'iny. Ha iny kosa aloha tsy manjary iny, iny anie nisy nanao compte fake maro niaraka tamin-dry Cello fa zay no teneniko hoe le. Aleo izy mipetraka any aloha fa za mihitsy tena nanampy an'i tena nanintena ny fandraisana sambory any. Za manko. Zao fotsiny ataoko anao a, zao fotsiny ataoko anao a, petraha fotsiny anao any a, fa za tena raha mbola eto a, za miaro azonao, efa depuis efa 2 semaines aho kotrokotroin zareo hoe teneno moramora s'il te plait fa mafy za fa za tsy mbola miantso anao zany, za tsy za Daya mihitsy no hiteny anao hoe ndana ianao miverina any, azonao tsapako ny fijalianao tao pendant 3 ans a, azonao. 4 ans zany tany. 4 ans a, 4 ans ny fampiadian'olona antsika mafy a, azonao, tsy ho voarebirebin'izany intsony aho. Confusion de peine zany na efa vita. Raha ataoko hoe 7 ans ny anao inona anie zany no sazy vitaiko hoe le 7 ans nao iny e. Non, za efa nanao justement plainte. Efa inona no mezan'zareo 7 ans anahy io? Io nge le peine ataoko io Daya e. Le fitorianao anahy ne mampigadra anahy io fa ankoatran'izay tsy misy sazy. Kanefa za nefa depuis 2022 nanao. Ka nanao de ie, nanao désistement anao Daya fa namenjareo 7 ans à travaux forcés hoe tsy mahazo mangataka LP, tsy mahazo Bertine nanao an'iny. I Bertine nanao an'iny. De zay no teneniko hoe de raha ny fiarovana ny Fanirisoa ve de zany ataony hazalambo ohatran'io sa mieritreritra hoe tsy misy ndragnahary io. Za zany tsy tia hanozona an'iny ramatoa iny aho fa raha ny alaheloko amin'iny a de zay teneniko hoe mafimafy nahazo an-dRavatomanga nahazo anazy. Izy indray entre antsika tsy mahasahy hanao zavatra ohatran'izany fa manambitamby izy. Azonao? Za nge nieritreritra hoe aloha raha hoa zany za mandeha raha za hoa manelingelina anazy. Ahoana kosa moa zany andeha hoe verenako ary ny. Ho resahako, zao zany zavatra ho resahako aminy a, hoe teneniko izy bon aleo izy mandeha pour hoe un mois, ok? Fa za koa tsy hanaiky hiverenanao any zany. Tena sérieux. Ah, za averiny any za mitenao fa rombo ny anazy Madagasikara sa izy ny iza koa raha zay no tadiaviny. Za tsy mena seza. Za nge tsy matahotra ny hiverina zay no teneniko hoe 7 ans ny anahy peine le nitorianao anahy tsisy ankoatran'izay. De io 7 ans io a efa 4 ans no vitako, 2 ans sisa. Raha mahazo an'io mi-bénéficier an'io za nge raha mi-bénéficier ny grâce hatramin'izay nomeny filoha efa tapitra tamin'ny février tamin'ny herintaona e. Fa nanao an'ny grâce anao e, fa bon za sy teny zavatra maro. Fa izy mihitsy no nibahana tsy manaiky. Izay moa tenendreo hoe tsy mena le. Taratasin'ny filoha tao le izy azonao. Efa tao de tena opinion manino manino manino. De bon. Président ve tena tsy manana lay tsy manana problème. Zay no teneniko hoe betsaka ny mpamadika amin'ny Fanirisoa amin'ny olona karamaina amin'ny compte fake ireo. Fa za tsy te hiteny raha maro aminao fa androany ny anazy fa io nge partout re. Io nge seza lalovana io fa tsy ho hisy ho eo mandrakizay izany ireo e. Zay fa aleo efa ka hita eo fa za indray aloha de tsy ataotaony an'izany io fa ho hitany tsara ny anaovako anazy. Avec toutes les preuves que j'ai avec moi en ce moment ve. Za moa enao any tsy ndroviko enao no nanaovako profil bas tsy hitenenako io. Hoe tsy tentative de meurtre hono ny mampitazona dossier zany ange afaka vérifier-na ary amin'ny greffe-ny pénitentiaire ary. Dossier Kofali Daya no mampigadra anah ao 7 ans. Tsisy nanao confusion de peine tamin'ny resaka imbika nahazo 2 ans, tamin'ny resaka tany nataony Raholdina iny koa nahazo 2 ans koa. De natao confusion de peine de rava iaby reny. 7 ans sisa ny zakaiko. De zay nge sy itiavana io e. Aleo fa hiresaka aminy tsara. Ny avocat-ko amizay no tena ndao rangahy hiakatra plateau tsika hanazava an'ity fa inona moa zany. Dossier ny Daya nge no mampigadra anao io e. De zay no teneniko hoe andraso aloha fa i Daya miteny hoe profil bas. De le teninao nefa ny ankizy amizay nefa miteny hoe sao de mba tsy rava afaka alefako aminao daholo. Teneno José io maîtrise an'ny vadiny a. Za hoa tsy mba ratsy saina aminareo zany fa amin'ny herinandro ko apoaka an'izany. Chauffeur e, olona mpiasa aty ambany anie zany e. Olona avy any Afrique du Sud zany olona i vadiny. Olona escroc io taloha fa. De zany io ny mpanao asany Fanirisoa ao. Teneno izy izy Daya anadahinao fa ny vadiny mifampiresaka aminah nampiditra divorce madama io amizao fa miaraka amin'ny Fanirisoa ananany preuve rehetra rehetra. Za zany tsy hitanao afaka tsy miteny anao an'izany anie za Daya e, azonao fa. Za ndray tsy de mino tsy mino an'izany ohatrany olona hoe miteny hoe tsika miaraka. Inona anie tsika eka tsika anie tsy mino fa le polémique le ho ataon'le olona fotsiny tsy mety e. Azonao le hitanao tsy tany ny faty fa ny vavam-bahoaka jereo zao zavatra créen'ny Fanirisoa contre anah io. Tsy izay no tena hoe io nge hoa vita foana fa raha za manome fanazavana amin'ny vahoaka na mikasika ny marina ny imbiky zany za tsy niraky aty an-dry Stéphane zany enao mahalala tsara nefa zay no vohiziny any mbola zay ny fanazavana enao maheno ny enregistrement resaky ny Fanirisoa tao omaly a tena za tena vaky ny foko hoe fa naninona an'ity olona ty aho fa aleo fa ho avoakako io fa zao ny zavatra ataon'ny ministra amin'izao fotoana ve de mba rariny ve hanimba olona hamorona dossier hamorona compte hanenjehana an'le olona. Olona tsy mataho-todina ianao vehivavy manahanaky fa ho hitanao kapon-dragnahary an'iny tena teneno anazy zany. Zay no teneniko hoe zany hiverina any aloha de aza manantena an'izany izy fa na za miverina any na izy miongotra amin'io fitondrana io eo nefa le zavatra ataony ao ambadika ao hafa de hay ve hoa ka mitapitaka ohatr'izany izy ity fa tsy.